Ary marahantsika ny fotoana amin'ny hariva ity dia ny fanatanjahantena eny anivon'ny oniversite izay nankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny izany fanatanjahantena eny anivon'ny oniversite izany izao tontolo izao ny talata 20 septambra teo tsy diso andro tamin'izany Madagasikara fa dia nisy ihany koa ny hetsika nitanterahana teny amin'ny anjerimanontolo ny talata teo. Tapaka teo anivon'ny federasiona iraisam-pirenena ho an'ny fanatanjahantena eny anivon'ny oniversite fa ny daty ny 20 septambra no ankalazana ny andro maneran-tany ho an'izay sport universitaire izay. Isan'ny nankalaza izany tsika teto Madagasikara ny talata teo izay efa mpikambana eo anivon'izany rafitra iraisam-pirenena izany. Hetsika maro isan-karazany no nentin'ny oniversite an'Antananarivo nanamariana izany. Misy ny lalao fiantsiana teo amin'ny taranja a basketball. Andray anjara ihany koa ny mpanao fanatanjahantena asembana ara-batana. Isan'ny nampiavaka ny fankalazana ihany koa ireo hetsika ara-kolontsaina isan-karazany nentina nampahafantarana ny faritra 2020. Samy manome toky ireo naray fitenenana fa dia atao izay ampivelarana ny tontolon'ny fanatanjahantena ety anivon'ny oniversite maro manerana ny Madagasikara. Raha malala fa tsy afaka misaraka amin'ny fanatanjahantena ny fanabeazana ny tanora-mpianatra ety amin'ny oniversite. Raha ny fiadidinan'ny oniversite an'Antananarivo manokana dia manana brao sahany izany fanatanjahantena izany ny office de des sports, eo koa moa izany ny kolontsaina izay iarahantsika nahita teo a ny zavatra naseho an'zareo ary ratsa mangaika amin'ny vatana ny fiadidinan'ny oniversite izany brao izany. Maro ny fotodrafitrasa nanan'ny oniversite an'Antananarivo afaka ampiasain'ny mpianatra mandraty fianarana ety aminy na fanaovam-baolina samihafa izany izao hitantsika izao, na toko filomanosana izany, na fanaovana tenisy, na kanety be sy ny sisa sy ny sisa tsy ho ary voatanisy eto. Ireny fotodrafitrasa ireny moa dia mbola ilana tolontany ho avy amintsika rehetra. Taorin ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fanatanjahantena anivon'ny oniversite iny dia fantatra fa ifamitoana ny tolo ara indray ny mpianatry ny oniversite maro eto Madagasikara hiatrika ny faninanana nasionaly. Dia ny fanadihadiana ihany koa tompo lasy tompoko vavy no hametrahako ny veloma ho mandra-piona ho amin'ny herinany toy izao indray. Isaorana betsaka ianao tany an-tokantrano tany nanaraka ny fandaharana mahery hatramin'ny farany. Veloma tompoko.